ary mato Archon Roger mpikambana ao anivon'ny antoko RCR ny vahintsika ato ambadika ato eo ihany koa i docteur Rija Randria Miaronjanoto izay miarabanao ihany koa tonga sondray ato anatin'ny fandarana zara hevitra. Miarahaba namana Michel, miarahaba camarade Rija, tafahoana sondray tsika amin'ity fotoana ity. Miarabanao namana Michel, miarahaba ny namana technicien tsy ambadika tsy nareo rehetra ato amin'ny CM radio, miarahaba ny vahoaka malagasy ihany koa izay manaraka ny tokantrano amin'ny onjam-pena amin'ny tambazotra serasera hatrany ivelany moa izany manaraka dia arabaina daholo isika rehetra dia makasitraka tamin'ny fandraisana anay amin'ity antoandro ity. Tontolo politika, resaka fitakiana ara-sindikaly no resantsika ato anatin'ny fandarana zara hevitra. Eo amin'ny fifandraisana avy any ivelany aloha no resantsika Rizy Miralahy, eo no mahakasika ny hoe Madagasikara, Russie izay efa nisy ny fandraisana tany aloha fa amin'izao fotoana izao moa nanatanteraka fitsidihana tany nanomboka afaky maly ny toy maly ny filohan'ny fanavaozana ny Repoblikan'i Madagasikara izay maro sady no mitondra an'ilay hoe mety nataon'ny filohan'ny fanavaozana le hoe mitodika makany amin'ny tatsinanana nefa nisy ihany ny mpitondra nanao an'izay fa tena azo verina ave zay Rizy Miralahy fa hoe tena isy fiantraikany mivantana azo tsapahitanana amin'ny resaka diplomasia malagasy sy ny hoe fampandrosoana eto satria rehefa hoe diplomasia zay dia misy fiara-miasa atao zay. Ya misaotra betsaka aminao Michel amin'ilay fanontaniana. Marina tokoa zay resaka zay satria dia zavatra tsapa zany zao rehefa manaraka ny resak'olona any anaty onjam-peo hainao manjery isan-karazany réseaux sociaux dia tena hoe faly ny olona hoe tena hoe sambandre zany ity nisy mpitondra hitodika any antsinanana satria efa zay daholo moa zany ny irairain'ny olona hoe antsika tokony efa hiala amin'reto tandrefana reto fa andao hivadika amin'ny tatsinanana dia ity moa zany zara hevitra amin'ny mahazara hevitra anazy manana fomba fijerinay zay dia tsy voatery ho marina fa io samy manana ny heviny zany dia ny anay zany dia mazava hoe ianao teo fa nampatsiahy hoe efa nisy fotoana antsika niara-niasa tamin'ny Rosia tamin'ny fitondran'ny filoha teo aloha moa zany ny filoha Didier Ratsiraka dia tsaroantsika tamin'ireny fotoana ireny ny fiarahana tamin'ny zareo Rosianina dia ny zavatra tsikaritra naongana le filoha taty aoriana matoa naongana nisy zatra tsy nety zany tao ary amin'izao fotoana moa zany tsika dia tena hoe anatin'ny tena hoe fantrana lalina tanteraka za tsy miteny hoe ny filoha Ratsiraka nampahatra antsika tsy zay fa reny zavatra reny zany fahitanay anazy tsy tena nisy impact zany tamin'ilay fiainam-bahoaka matoa nisina fanonganana foana le filoha fa roa manaraka an'izay ny resaka fifandraisana amin'ny any ivelany io hoarinay ohatra ny tokantrano foana le izy ny tokantrano misy ny mpivady normalement zany halohany ianao zavatra ny tokantrano anankiray dia tokony hisy fifampidiniana hisy fifampiresana hoe hanao antsika ity inona no ataontsika aiza antsika indindram-bola satria raha resaka relation ohatran'io hoe tsy maintsy vola no tadiavina aiza antsika andiaka vola soatr'izany dia zay zany tena mametraka n'le hoe zay tsy manakana aza makany amin'ny Rosia aza makany amin'ny Frantsa aza makany amin'ny Chine fa ny anay dia mila mazava hoe mila contrat social aloha contrat politique aloha contrat économique aloha apetrakitsika eto efa ny fanaraka ve sika malagasy hoe ahoana marina ny trandranan-reto arena be dehibe reto ahoana ny tondrana ny éducation nationale ahoana ny tondrana ny économie ny santé ahoana ny tondrana ny énergie dia raha ohatra zany manam-pahaizana rehetrarehetra malagasy mivory dia mandinika hoe zao ny contrat hitondrana n'le firenena dia vita ny contrat iny dia afaka mandeha amin'izay ny filoha makany antsinanana makany andrefana soatran'izany mba dia amin'izay fotoana zay tena mipetraka le fiara-miasa satria manana contrat mazava antsika ho resana amin'le olona zany fa raha tonga dia hoe ny filoha no manana ny soany hoe soa diplomatika hoe zay hoakany Rosia everinay fa famerenana ny zavatra efa nataon'ny tany aloha ihany zany kanefa tsy nahitantsika voka-tsoa izy zany dia zay tsy manotra hoe aza makany Rosia non zay tena hoe mankasitraka hoe io misy filoham-pirenena mandeha kanefa zao ihany koa le izy zany tena tokony hipetraka hoe soa diplomatika miainga avy amin'ny contrat nataon'ny vahoaka dia io tokony tsy azo ovaovaina nizaniza mitondra zany dia efa misy contrat mazava hoe zao nitondrana n'ity serra dia le soa zany amin'izay fotoana tena miankina amin'ilay safidy le vahoaka mihitsy ka nizaniza filoha mitondra dia iny foana ny arana fa tsy hoe
président Mikael mitondra androany de makany Rosia de raha misy hafa ndrika pitsy de mitodika makany andrefana de zay le fivavahana zay tsy mety fa tokony misy zahatra fa mipetraka zany faharoa manaraka an'izay ny régime am'izao moa zany intérim moa sa transition tsy de tena mazava moa zany hoe intérim sa transition fa ny zavatra tsikaritra tsapany no fantatry ny rehetrarehetra de hoe tsy olom-boafidy aloha zany président Mikael zay ngamba iarantsika rehetrarehetra manaiky hoe tsy olom-boafidy izy ka raha hoe hanao hitondra ny firenena malagasy hanao contrat amina firenena-dehibe ohatra zany zavatra tena goavana be zany ka zany zavatra zany tena hoe mila ny fandinihana lalina be mihitsy vao afaka miroso zany tokony hoe filoha voafidy mba hoe ara-dalàna zany tokony manao an'izay fanarahana zay raha ny fomba fijeriko manokana fa eo moa tsika mitely mirahalahy midinidiniky an'le izy ministra enina eo anivon'ny gouvernemanta tamin'ny Rosia amby roapolo no miaraka amin'ny filohan'ny fanavaozana nakany Rosia ny ministry ny fiarovam-pirenena ny ministry ny raharaham-bahiny malagasy ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana ny ministry ny angovo sy ny ankoranafo ny ministry ny toe-karena sy ny vola ary ny ministry ny arena kibony tany raha ny fahitan'ny RCR indray tena hoe ireo ihany ve ny verina fa tokony nakany sa hoe tsy ampy ireo sa be loatra indray ireo ministra ireo ifampitraraha satria ankoatra ny hoe fampiresahana teo amin'ny filoha rotonta dia nisy ihany koa ny fampiresahana teo amin'ny samy ministra aloha zany raha ny fampitam-baovao. Ya misaotra camarade Michel amin'ny fanontaniana ny ananga mba tsy hoe ampy ve sa tsy ampy fa te hiverina aloha amintsika malagasy araka ny lazain'ny dokotera teo efa nisy ve fifampiresahantsika malagasy raha hiverina kely ny zavatra nisy de nisy tolona natonga an'izao fitondrana zao eo amin'ny toerany raha ny tolona ny tanora ny tolona mivahoaka malagasy de nisy zavatra naharary anazy tao efa tonga amin'izay fametrahana an'izay zavatra hoe fitakiany malagasy zay ve aloha zany tsika de tonga amin'izay hoe fiazakazahana makany ivelan'izay aza dino fa ny malagasy ihany aloha no afaka mamahany olany malagasy ny vahiny tsy hamahany olany malagasy fa izy eo mety ho mpiara-miasa mety ho mpanamora mety ho mpanelanelana mety ho mpanolo-tsaina arakarak'izay zavatra fifanarahana eo ambony latabatra eo ka tsy tena hoe ampy reo na tsy ampy fa tokony hitodika aloha tsika amin'izay zavatra ny tolomana teny akanja raha ny tena marina nge ny miaramila nge imo nolazain'ny président laza hoe tsy tokony nandray an'le mofo ny miaramila fa satria le miaramila niaro an'le tanora zay niarany famoretana fa amin'ny androany izy lasa izy ndray no ninana an'le mofo ndraisiny atanana indray le mofo zay tokony hoe ifampiresahana tamin'le le zaza niady anakiroa tery Kianja ka raha pito zany mety le zaza niady teny Kianja indray nitodika any amin'ny miaramila zay mandray ny fitondrana amin'izao fotoana zao de tokony verina aloha zany efa bolana tsika zao efa tara efa bolana raha ohatra ka 2 volana nomena an'le fepotona nomena an'le ministra de mitatsika zao de lasa roitina trany de io foana zany iverenana erisere le fitazomana ny teny nomena no anisan'ny sakana ngezabe ho an'ny Madagasikara ary io no tena mampanasa satria nisy fotoana ny filoha mpanjakana no teny hoe rehefa tonga avy any Dubai izy de ozy maro be ny sonia ny fifanaraha-piara-miasa ho tombotsoa Madagasikara zay vitanay de ny tanisa teo moa izy de ozy misy tsy tadidiko tena zava-dozy zany filoha-mpanjakana izy no miresaka an'izany de vao an'ny vahoaka hoetiny hoe nisy zavatra ny soniavina tanoka nefa tsy tadidy de androany ray koa zany tsika efa tonga any Rosia de anao sonia fifanaraha-piara-miasa zay araky nylazain'ny dokotera teo hoe mbola tsy voafidy mbahoaka akory fa hoe napetraky ny raha ohatra ka zay moa zany tia nitiavany azy hoe napetraky ny vahoaka teo aloha zany mba anala an'le olana angezabe teo fa tsy tokony mbola isy fifanarahana alohany fa azo ataony mifanatony amin'ny sampotona raha ohatra hoe mampiantso ny firenendehibe mampaninona moa zany fiaraha-miasa tsy ferany zany fa tsy tokony mbola isy fifanarahana aloha raha tsy vita ny fifanarahana eto Madagasikara hoe zao ny fanarahantsika ary vahoaka malagasy anova rafitra ve tsika sa anavao sa anao inona de rehefa vita zay ity zany le zavatra tadiavintsika ary vahoaka ity zany no entina itadiavana fiaraha-miasa itadiavana tombotsoa aza diny fa tombotsoa ny ataon'ny vahiny eto fa tsy hoe ny tombotsoa anao no apetran'olo ara-pahamiana eto fa ny tombotsoany aloha ny interehany aloha no tsy maintsy ho tadiaviny ka rehefa metimety aminy le ny fifanarahana aminao zay izy vao
manao fifanarahana aminao ka zay ny atahorana ary misy miteny koa raha hoe amin'ny teny rosiana ny zavatra sy niavinao zay lo mety tsy ho isy fa mety amin'ny teny vahiny fa mitiako tenenina izay zavatra sy niavina sy ho tanterahana re zay no ampiarina sy omeo ny vahoaka malagasy. Misy milaza hoe tsy tokony andray fanapahan-kevitra zao fitondrana izao fanapahan-kevitra satria tsy ny fidim-bahoaka tsy manana vinana asa mazava ka hoe andray fanapahan-kevitra misehatreresampireneny raha izay zava-misy zay zany ve tsy mitovy amin'ny karazany hoe hitatra ty fotoam-piasana roa taona ity mety sy roa taona io fa mety ho lasa mandat ray mihitsy raha zao zava-misy ataon'ny mpitondra fanjakana sy ny hoe politika atao zao raha ny fihazakazany mpanao politika ihany koa mitangorona ao anatin'le hoe rafitra fanavaozana satria fa misy sady zany vondrona parlementaire zany amin'izao ohatrany kisarisary le izy hoe vondrona fanavaozana na mbola tsy nidéclaré ny fitsarana mbola lam-pandroenana ary manamafy an'izay nge ny zavatra miteneniny folohan'ny vondrona afrikanina moa sa secrétaire général ny vondrona afrikanina raha naneo hevitra izy hoe misy aneo izy eto olona maka fahefana amin'ny alalan'ny hery tsy amin'ny alalan'ny safidim-bahoaka fa aveo ny amarininy amin'ny alalan'ny safidim-bahoaka de inona ny dikan'izany izy ka mety ho zay ihany koa zany ty zavatra hitranga eto amintsika ity maka fahefana aloha ao anatin'ny hery sy ny hoe manara ohatra amin'le hoe tolom-bahoaka de rehefa aveo le izy atao ara-dalàna saritsarina fifidianana de lasa ara-dalàna de mety ho zay zany ho tonga amin'izay tsika mety ho karazana sarosarotra ihany zany ny lazany hoe tena isy ty concertation izy zany rezy am'rahala satria le fikaonan-doha nanomboka tany amin'ny fiandohana de efa adevitra be le izy hoe FFKM efa teo foana tamin'ny krizin'ny verimberina teto Madagasikara eo ihany koa ny hoe tokony hiditra ny avondrokery hafa isahana an'le fikaonan-doha efa tany zany de efa nisy olana amin'izao ohatrany tsisy de misy miresaka tsony aloha zany fa ohatrany efa karazany mandeha any amina fanararotana ny fahavoazany malagasy indray ny mpanao politika rehetra raha ny fahitana ny kisarisary misy amin'izao fotoana na de hoe ao anatin'le hoe vokiava mahatratra sika. Ok, ny anao manontany hoe mety isy fitarana ve raha ny zavatra nafinaritra aloha zany tamin'ny fotoana zay nandraisan'ny président le fahefana de niteny izy hoe ho ravana ny rafitra rehetrarehetra nisy rafitra maromaro ny resana tao anisan'izany ny Sénat anisan'izany ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana nisy ACDD maromaro ny rafitra nyresana de zay io tena nisan'ny nafaly tamin'izay fotoana hoe tena hoe handeha mankany amin'izay fanovana rafitra zay zany tsika raha zao fijery anazy zao kanjo mo fotoana fotahorinan'izay de efa niverina tamin'le tena natao de teo zany de efa hita hoe somary nisy ny fivilizan-dalana zany tao zany fa roa manaraka an'izay jerena fotsiny hoe 48 mois mo le 24 mois le nyresandro zareo anaovana an'le fotoana ty fanavaozany ty de rehefa mandinika zay anao roa volana rehefa nametraka membre de gouvernement zareo de niteny afaka roa volana de ho tsaraina ny mpikambana amin'ny gouvernement zao moa zany efa bolana tsy hita le suivi natao tsy hita le évaluation de zany zavatra zay zany efa misy zavatra be dehibe voadika ka raha hiteny nareo hoe mety hitatra ndre ty de zavatra tena efa tsy atao mahagaga zany raha ohatra ka miroso amin'izay satria misy zavatra be dehibe zany zay efa fa tsy par rapport amin'ny resaka concertation nationale fahitana inazy le concertation nationale nge sarotra be ny mandinika an'ilay satria ahoana moa mieritriretanao hoe olona avy any ambany ravikazo avy any amin'ny fokotany indrindra no mandinika fampandrosoana ny firenena misy sanatry ny vava ladiny lela akory manambany olona fa misy amin'ireny olona ireny nge olona tsy nianatra be dehibe ny olona tsy nianatra ary na nianatra ary moa mbola tsy manana capacité d'analyse mazava de amin'ny fomba ahoana moa ny afan'ireny andinika ny fampandrosoana ny firenena fa zay zany raha miteny hoe concertation nenay moa tsy concertation fa tena hoe miodilona mihitsy ny filazana azy hoe contrat vaovao atao de tena hoe nisantsehatra mihitsy no miditra ohatrany hoe éducation nationale santé ny côté énergie ny côté ressources stratégiques mivondrona amin'ny sehatra misy anazy de ireny no mandinika hoe atao ahoana ty sehatra misy atsika ty taka ny nataonay tamin'ny santé zao nisy fotoana nanao lobarendasy de nametraka mihitsy hoe fampiresaka mihitsy mampiasa ny fahasalamana hoe ohatr'izao nitondrantsika n'ity
fanovana ty zany tena hoe fanovana rafitra moa ny eritreretinay fa izy moa zany lasa miova lasa hoe fanavozana karaha miresaka le concertation nationale isika androany d'ailleurs io le FFKM aloha efa tsy crédible efa tsy crédible satria rehefa miteny FFKM anao ka ohatra hoe mampiditra fiangonana hafa efa tsy FFKM anao dikan'izany dikanao FFKM anao de FJKM FLM loteny ny EM de ny katolika de vao mampiditra finoana hafa akoatran'izy anao de efa tsy FFKM intsony anaran'izy nefa raha vao mijanona amin'ny titre FFKM fiangonana efatra de vao ilitra daholo ny fiangonana hafa ankoatran'izay ny olona tsy tafiditra anatin'ny reo fa olona finoana ara-drazana ny anazy ny silamo manao hoana donc zany tena fa le FFKM zany de fa karazana faniliana ny besiny ka ianao raha manilitra ny hafa de fa aza manantena hita contrat zany ianao anatin'io satria raha hipetraka io de hitsangana indray reto hafa reto anohitra de zay tsy mahatafavoakan'izy mihitsy ny fahitanay anazy satria be dia be ny olona mbola mitsikeran'io allo zay zay zao ino zay zay da asa dimadasy ny any mitena allo zay hiditra anatin'io fikarakarana ny zavatra io de nefa ny FFKM no mahazo fahazon-dalana anao n'izy de io de fa problème l'izy de za mino fa sahirana zareo andafo hoe ahoana marina ary hitondrana an'ity concertation ty zay mahatonga an'izy mbola tsy hitantsika mandroso amin'izao fotoana sahirana satria raha toizana kely de hoe sahirana satria tsy olona ny omana hitondra an'le firenena no mipetraka eo na jerena fotsiny ary any amin'ny prime ministre raha mpanjakana no atao ao nefa olona any amin'ny sehatra tsy miankina no alaina makaty amin'ny hitantana le gouvernement zany zavatra zany de efa hita sady hoe tsy ampy fiomanana na ataontsika raha hoe efa nisehatra tany amin'ny sehatra raisam-pirenena izy maro ny zavatra efa nataony tsy hoe mikritika kritika fotsiny fa itsika malagasy mihitsy hoany mbola tsy mety ho tonga saina tsy mety mifoa de rehefa masika ny RCR de hoe be théorie fotsiny reo be walahala fotsiny reo anefa rehefa zay zany ny olona eto Madagasikara ny olona milaza ny marina tsy enona fa zay olona be vava sy be feo zay ihany tsy maintsy manahirana ngeny maheno an'ireny filohana androm-panjakana malagasy miteny hoe be dia be ny miaramila vahiny tafiditra eto tena mampivarahontsana mieritreritra an'izany hoe mbola maharo an'le vahoaka malagasy ve le mpitondra malagasy eto fa izy filohana androm-panjakana mihitsy no miteny be dia be ny olona vahiny tsy ara-dalàna tafiditra eto zany zavatra zany midika fa tsy ampy fiomanana le olona de lasa miteniteny foana rehefa ohatra ka hoe resaka raharam-panjakana de zay no tenenanay foana hoe eketsika ve raha ohatra ka ny andraisiko ohatra hoe entité anankiray ohatra hoe ny gendarmerie ny mandeha manao tsy haiko anontaniko eto amin'ny dokotera eto hoe ekeny dokotera ave ka ny gendarmerie ny anao fandidiana ao amin'ny klinika misy anareo ohatra na ampanao vaccine lozika ave zany zavatra zany de rehefa miteny tsotra amin'izany hoe avelao ny mpanao politika hisehatra amin'ny politika fa inona ka ny nampianarana an'ireny administrateur civil sy inona mpitsara maro be eto Madagasikara reny ny olona tokony apetraka amin'ny sehatra misy azy zany ny olona tsirairay zay ny tena tiana tongavana amin'le izy fa itsika tsy mety tonga saina mihitsy fa hoe rehefa tonga teo colonel maka an'le fahefana de tonga de mitehaka tsika nefa natongavan'ny colonel teo voalohany indrindra de raha hitatsika de le hoe fiarovana an'le olona vonovonono le miaramila mitovy aminy de ozy alao ara ny hery mitovy ny fanandrana fa tsika moa nalaky mitehaka de tonga de adino daholo le fitakiana rehetrarehetra de rehefa aveo amin'izay sarosaromanytsika hoe fitakiana teto resaka rehefa miteny mikolo de hoe resaka jiro sy rano de zao nefa jereo ny zavatra nitomaniny mikolo teny amin'ny kanja tamin'ny voalohany efa misy mitiany rano tsy resaka jiro sy rano le fitakiana tamin'ny 2025 fa nefa nizy mitomany teny amin'ny arabe zay ery amin'ny sisiny ery mahita anazy mitomany voatanisany tsara mihitsy le iny izy tia zavatra efatra tena hoe amin'ny mahaolona eo ny ara-tsakafo eo ny fahasalamana eo ny fanabeazana eo ny fiarovana ny sécurité zany zavatra zany nge ny takina amin'ny fanjakana mba omenan'le olona firifiry zao ny olona maty tapado iny lasa tsy mipetraka araky ny tokony izy tsony le mahafanjakana ny fanjakana zay zany ny tena isan'ny olana goavana de faharoa ny fanjakana tsy mitana ny teny nomeny rehefa miprometre ianao hoe arodana daholo de arodanina ka fa inona le atahoranao izay no mahatonga ny mbola tsy mety ho tanteraka zany le fanovandrafitra satria maninona mbola mifanalokaloka eo foana le olona tsy tokony hisehatra amin'le fitondrana an'le fanjakana
teneniko am'izany ohatra ny sehatra tsy miankina fa maninona ny tsy maintsy asiana mpandraraha foana miaraka amin'le fanjakana efa zany no tolomana teo hoe manonona anaran'olo tsika hoe sanatria hoe manamaivana Andriamatora Vatomanga ny tabatabaina teto hoe Aksaoario miala Andriamatora Vatomanga niaraka tamin'ny Rajoely tonga indray ty fitondrana vaovao ty mbola sitsika olona vaovao indray manakaiky eo zany zavatra zany angele divana re olona zany zavatra zany angele hoe rafitry avelao aleo tena ny fanjakana de ny tsy miankina misehara misehatra tsy miankina misy ianao afaka manao asa sosialy ianao tsy maninona fa aza mifanalokaloka amin'io fa io foana mahatonga atsika totafavoaka ka na tokony hanana faleovan-tenany ary le mpitondra tena teneniko hoe raha vao nahita an'io rangahy io za Andriamato Mikaela zay le teneniko farany tamin'ny zany vahiny teto hitako hoe manana bonne foi izy tianao zavatra fa misy pression ao ambadika ao tsy afahana miroso makany amin'ny tena hoe so de hoe tahotra amin'reto vondrona efa nisy any Madagasikara hatramin'izay zay tonga eto ny solon-tenany ohatra ny SADC sy ny vondrana afrikana ny tsy hosay iny andravan'ireo hoe repoblika fahaefatra iny sy ny rafitra nitsangana atao anatin'ilay repoblika fahaefatra satria deklaren'ny olona hoe fanonganam-panjakana le zavatra nisy teto Madagasikara ka makaiza moa zany tsika zao milaza hoe tsy hiala anatin'le lalam-panorenana fa nakatoavy ny vondrona afrikana hoe tsika io asa anisany hoe ny fampiresahana tany Ethiopia aloha ny farany teo eno fa nakatoavy ve zany zao tsika fa mijanona ao anatin'ny lalam-panorenana tsika zao fa ny vorontany ve ny filohantsika zany zao fa zay manko le tahotra hoe iny eo ihany ny tahotra hoe vondrona iraisam-pirenena mety misy kely ihany satria ny pression manko ny misehatra iraisam-pirenena tsy maintsy misy kely foana reny fa anisy mangeja atsika koa de ny hery miaraka amintsika ato zay mialokaloka ao ambadikin'le hoe misy mpandraraha zay mety mametraka tsindry hoe rehefa tsy manaraka amin'ity nareo de bloquenay ty zany koa anisany zany hoe ny tena olana zany de tsika malagasy aloha ny tena mila mametraka hoe afaka mifampiresaka fa am'izao fotoana zao de zay miteno de iza zany no enony rehefa tsy afaka ifampieno tsika samy malagasy de iza zany no enony andeha ienony SADC tsika de io ny anaovany atsika io tsisy raha manjary ienony vondrona iraisam-pirenena ny ivelany itsika samy tsika tsy mahay mifanaraka tsy mahay mifampieno de ataon'ny olona ahoana moa ny hainao anao ko ao an-trano zany hoe tokantrano rairaka mitenen'ny dokotera teo ny ao an-trano tsy afaka mifampieno de ataon'ny olona ahoana ny hainao anao tabataba foana ny haino ohatra ny tokantrano any de anao ivoaka ery de hitalao hoe hitady famonjena ny ivelany any le tsika ifampieno tsika moa zany miresaka zay moa nalaza be le hoe tsika tsy afaka misaraka amin'ireo mpamatsy vola mahazatra sy ny vorona iraisam-pirenena fa sarotra ny itondrana an'ity rehefa tsisy reconnaissance de za zany tena mametra-panontaniana mihitsy amin'izay le resaka reconnaissance zay satria ny fitondrana rehetrarehetra ny joro teo no ankoatra ny tetezamita ohatra zao hatramin'izay tsy nankatoaviny zareo ny fitondrana rehetra azafady ny fitondrana rehetra ny joro teo ankoatra ny tetezamita de nisy fankatoavana iraisam-pirenena teo zay aloha marina fa mitondrantsika nankaiza nefa le fankatoavana iraisam-pirenena jerenareo fa ny zareo iraisam-pirenena reo anje na maty aza tsika vahoaka de reo ny amankatoan'le mpitondra foana jereo ohatra ny nataony tamin'ny régime teo aloha Flora Joel efa tena hoe voniny darofa amin'olona amina crime zay nange le vahoaka fa mbola miaro an'le fitondrana amin'ny joro any le vondrona iraisam-pirenena ary tena hoe mireconnaître hoe tena hoe manaiky izy donc za zany mijery lizy tsy le reconnaissance internationale aloha ny tokony hiazaka zany fa le reconnaissance interne aloha le vahoaka aveo mireconnaître le mpitondra mba ahafan'le vahoaka ireconnaître le mpitondra miverena aloha amin'ny vahoaka za zany androany te anao an'le sosikevitra amin'ny président Mikael mihitsy hoe rehefa nitsangana anao monsieur le président nandravan'le korontana teo namonjy an'le vahoaka ambany zogan'reto le mpanageja tamin'ny fotoanan'androny de tena mijoroa ho amin'ny vahoaka tokoa ndany mitodika amin'le vahoaka hoe ahoana marina ny tiana re hitondrana an'ity zavatra ty reo zay da Asedumada ny mpanao politika zay niaraka taminareo nandrodana an'le fitondrana teo aloha ndana ianony feondry zareo hoe mety tsika mankaiza marina ity firenena ty de apetraka le contrat mazava hoe zao ny hitondrana an'le firenena de misy adhésion populaire zany manohana an'le zay manko le resaka teo hoe le président matahotra le pression avy ety ivelany logika izy raha matahotra de miverina amin'ny tenany satria le adhésion atao anatiny tsisy fa raha ohatra ka raisina amin'ny tokantrano foana
raha mety tokantrano ka ny zanaky le ray aman-dreny mankatohan'le ray aman-dreny manaiky ny fanapa-kevitra itondrana an'le tokantrano tsisy olana ane fa raha ohatra ka dada mandeha mindrana vola nefa tsy nanaiky le zanaka sy le reny vadiny tato de isy problème ane anatiny rehefa avy eo de mora avy eo ny idiran'ny fahavalo avelively miatakely le tokantrano de ohatran'izay koa le firenena le vahoaka aloha le olona nitsangana ny tolona teo aloha eno ny feony inona marina ny tiana retondrana an'ity zavatra ty de raha von'ny vahoaka miadere ham'le fanapa-kevitra rehetrarehetra atao hitondrana an'le firenena de matahotra ho azy inge ny any ivelany ny any ivelany inge matoa tonga eto de tombontsoa no hitadiaviny ary tsika matoa miara-miasa amin'zareo de mitady tombontsoa tsika tsy manana moyen afanana de magnamboatra tracteur ray satria zany no ilaintsika satria trandraka resaka agriculture atsika mila tracteur atsika mila bateau tsika mila zavatra be deaibe anaovana zany tsika tsy manana an'izany moyen zany donc hoe tsy maintsy hitodika any amin'zareo any ivelantsika ananantsika moyen zay no le izy de zareo any ivelany koa tsy maintsy io na tianao na tsy tianao tsy maintsy hotrandrana base toliary satria ilaina le io fa raha madamo no anarany zao tsy maintsy trandrana QM tsy maintsy trandrana ny ambaty vy fa zao alohan'ny trandrana ny de misy adhésion aloha atao anatiny atao ahoany reo fa de zay zany mpitondra tena mahay zany fahitana anazy de tena hoe mahay mandanjalanja zay fifampiantsinana zay zareo mila antsika isika mila andry zareo donc zany tokony hay mandanjalanja zany fa tsy avy-tsika tonga de any amin'zareo de mipetraka foana le hoe rehefa ianao mitady anazy de miandanja ianao de mazava ho azy alaina ataony tantely efa-drakitra ny arenanao rehefa avy eo be de be nefa matsimbola efa mitotona zay eto surtout anatin'izao vanim-potoanany rivo-doza zao de tsy fantatra tsony hoe ahoana zany nitakalony reny zay no le problème amin'izy eo amin'ny mahakasika an'ilay atolona teo lazy andriamatoa Arsan Roger teo le hoe tsy niomana ny tondra sao de hoe tsy niomana ny amandresan'ilay tolona mihitsy ihany koa lay olona ny joro ny tarika an'le tolona ka zao zava-misy karazany hoe miady an-trano any amin'izao le olona ao anatin'le fitondrana sy le hoe olona ny tolona zay olona ny fanokalaikalain teny kianja teny fa amin'izao fotoana zao lasa mifanopa aminainao manjery sy ny anatina gazety maro samihafa iny lasa ohatrany hoe miady an-trano toy ny nataon'ny fitondrana teo aloha nataon'ny olony fanavaozana amin'izao fotoana zao na de hoe samy tompona andraikitra ao ary ka iny le teneniko teo hoe tsy mipetraka le fametrahana amin'ny maizy azy ny olona tsirairay zay ny teneniko tany am-boalohany raha tadiditsika marina tokoa zany ny zavatra tsy hita sy tsikaritra de manomboka lasa mifanenjika hoe lasa misy tonga amin'izany teny zany ara hoe refusation sy ny hoe ianareo ndray zao ny miaraka amin'ny zay miteny rehetra zany de hoe miaraka amin'ny rajoelona de netra amin'ny fanjakana ndray koa hoe enjehan'le influenceur hoe nareo lasa le teo ihany no miverina nefa tsika miresaka mahatonga an'le tolona nge ho averiko foana mba ialana an'le crise miverimberina ary mba ahafahana ahitana fandrosoana ho an'le fireneny ka raha mbola itsika ny tsy fampieno araka le tenenina teo de zava-poana foana io tenenina atsika hoe rehefa miresaka ny mpanao politika de hoe nareo efa dinosaure nareo fa tsy ilaina miteny tsony nareo ndray voazaza vo taty aorina ave de inona ny fantatra reo averiko foana iza zany ho ny andrasantsika hihaino atsika tsy afaka ny fampieno tsy afaka mifampiresaka ny samy malagasy de rehefa apetraka ndray koa ny solontenany fiangonana ndray koa no hitondra an'le fanelanelana sy fampihavanana de tsy mipetraka foana le hoe olona niomana am'le sehatra misy anazy no lasa mandray an'le andraikitra zany de averina foana le izy hoe apetraho amin'ny sehatra misy azy ny olona tsirairay raha misy mpanao politika eto ka miresaka hoe mila fanovandrafitra tsika efa mba nieno azy ve tsika 40 taona ny RCR no nivoy hoe andao anova rafitra de rehefa tonga eo indray le olona manao kisarisary anova rafitra de hoe andao anavao lasa fitondrana fanavaozana de za zany manoro hevitra hoe tsy tsahatra zahay miteny hoe raha ohatra tsika ka tena le tombontsoam-pirenena marina reny ho jerena nareo zao ny manana ny fahefana rehetra afaka mampiona nizaniza ambony latabatra ray fa na oely tsika na hoaingana iverina ambony latabatra ihany tsika io fa na ifanilika eto ary tsika na ifamono eto ary tsika ambony latabatra ihany efarany io ka maninona re manana ny fahefana en bonne place mihitsy le président am'izao fotoana zao satria sady force izy
no folohan'ny faratapony amin'ny rafitra rehetrarehetra. Alefaso hiarosoa ilay izy raha ohatra ka tena hoe anova marina ianareo. Fa raha ohatra kosa ka ifandany fotoana atsika dia tsisy antony tokony ifampiresahana intsony zany fa dia eto zany dia ataovy eo ny ianareo. Fa ny toerana misy ny RCR amin'izao zany amin'ny politika eto Madagasikara manohitra sa manohana? Ny RCR tsy manohatra régime. Efa ny lazaina ombenombeno zany. Tsy manohatra ny régime io zahay satria tsy ny régime ny problème anay fa ny système. Rafitra zany le toerana zany hoe io rafitra tenenina nge hoe asory constitution io fa tsy mahatonga atsika maka izy io. Mamevahana loatra ny fitondrana faratapony io constitution io. Zany hoe ny filohan'ny republika mena fahefana be loatra ao anatin'ny constitution io. De rehefa nitolona zay teny akanja de miteny anova rafitra, kaika le olona miaraka atao koa mody miteny anova rafitra fa zavatra hafa ny tanjona. Sanatria tena manahy sanatrivy Andriamatoa Gasikara Fensoa zay ministra ny serasera amin'izao fotoana zao zay mahalala tsara impirina mpiakatra Andriamatoa Lazaragazafyason teo amin'ny plateauany. Efa ataoko hoe mahafemana kaikaiky an'le fanovana-rafitra resahana. Sanatrivy raha pitro ianao no andehanao ohatry ny fanaony Andriamatoa ny Rajoelina ka hitsoka ny ivelany. Satria ny kisary hita amin'izao fotoana zao dia tsy miala lavitra fa tsy mbola manova ianareo. Fa ny eo ihany zany hoe raha ohatra ka manao zavatra zany ianareo amin'izao fotoana zao dia fampanginana an'le vahoaka, fanambatambazana an'le vahoaka. Fa maninona io rafitra io sa hoe ny filohan'ny anteny meram-pirenena ao anatin'ny assemblée ka namana dia tsy azo kitihana le assemblée. Tsy azo esorina le rafitra satria miteny ny filohan'ny assemblée hoe tsy mahazo mikitika ny. Tao anatin'ny efa-bolana zay raha tena niasa ny fanjakana efa nahita olom-boafidy afaka nasolo an'ireo teo. Tsy voatery asorina zareo fa raha mihaino ny fantolo-kevitra avy aty amin'ny RCR zareo hoe zao ny lalana hitondrana an'io dia validena fotsiny le olona efa eo dia asiana rafitra vaovao miainga avy aty amin'ny hoe inona misy ity assemblée constituante zay angalana ny solotena rehetrarehetra hatrany fotony tsy niala ngereo fa le finiavana mihitsy ny hoe hanovany mbola tsy tonga ao anatin'ny lohany zareo. So dia efa karazan'izay ihany ty fanendry-tendrena mpanolotsaina manodidina ny filoha ty. Afaka tendrena daholo zay tiana ho tendrena ao tsy mampaninona zany fa mahatonga ny Madagasikara hiala ao anatin'le rafitra mangeja ve le izy. Mahatonga atsika miala amin'le trosa manandeha ve le izy. Raha mahatonga an'izay dia tsy manina arahaba soa arahaba tsara izay koa nefa tsy ny RCR mamerina ihany hoe tsy ny RCR rery no manana marina eto amin'ity Madagasikara ty. Fa mitondra hevitra izahay. Fa raha ohatra ka diso le hevitra hoentinay dia tsory aminay fotsiny hoe tsy mety ny hevitra atolotrareo dia manginonareo fa anginy zay amin'izay fotoana izay. Manaraka an'izany le izy le idéologie voizina ao anatin'ity zahatra ty tena hoe consciencisme fahatsiarovan-tsaina ka eto koa zany dia tena hoe mba mitodika amin'ny manam-pahaizana rehetrarehetra satria isika ne raha nova rafitra tsy misy fanovàn-drafitra ho vita eto raha tsy tonga saina tsy misy fahatsiarovan-tsaina azonareo mila fahatsiarovan-tsaina ny rehetrarehetra izy zao PRRM président de la refondation de la République de Madagascar refondation or zareo isika hoe dia mila ampiampianarina teny frantsay hoe dika ny refondation hoe dia fanavozana tsy marina kosa zany dia maninona isika manam-pahaizana manaiky hoe refondation égale fanavozana dikan'izany refondation zany ne mamerina mamorona fototra fa tokony ho sahiteny an'izany kosa atsika manam-pahaizana tsy fanavozana zany dikan'ny refondation raha fanavozana dia rénovation zany ka tsy zay le teo zany efa misy zavatra tsara fa nisy ratsy dia havozina fa isika mitondra le refondation dia za zany tena mba mitodika amintsika manam-pahaizana hoe aza mba manao an'izany kosa le retsy ataoko hoe le retsy satria miaraka ihany tsika na dia atao hoe tsy mbola tampi-pahaizana ary ny tena refondation kosa aloha tsy fanavozana ka zay le izy mila fahatsiarovan-tsaina avy amintsika le izy tsika manam-pahaizana satria raha nova rafitra isika dia tsy maintsy ny manam-pahaizana ny tena hidinika ny rafitra tsirairay hampandeha ny rafitra tsirairay satria zay moa no atao hoe rafitra système zavatra rehetra nomoty zavatra maromaro mi-interagir en même temps mitondra mankany amin'ny objectif anankiray zay moa no atao hoe système ka raha ohatra ka tiana hiova le rafitra dia misy sehatra tsirairay zany miara-manova daholo
vokatry ny conscience antsika manaiky hoe tsy mety de andao ariamina de raha vitantsika zay de miroso mankany amin'le changement antsika fa raha mbola hoe fanavozana fa raha ohatra hoe fanavozana ny atao de andao jerena daholo ary ny zavatra tsy nety teo aloha de andao ariamina jiro sy rano nge le problème social aloha le problème na tonga n'olona nitsangana de afaka miteny ve tsika androany fa tsisy tsony de le stage afaka miteny ve tsika fa mbola fa mahazo rano daholo ny atao Tananarivo tsika no miresaka fa any ambanivohitra any jereo zay zao any aminay eny 22 communes any aminay eny fa 2 communes sur 22 nge misy jiro didika zay mbola tsy voava zany le olana mbola nisy zavatra tonta zany to mbola tsy vita fa mbola tsy navozina raha hoe fa navozina nitondrana ny li zany ka za zany tena hitodika hoe ity régime ty régime fijery koa azy ny objectif amin'ity régime ty zao izy de tena tokony hoe fampandehana ny raharaha inona le raharaha tena hoe maika aloha amin'le vahoaka malagasy vary sy ny sakafo de ny jiro sy rano iainana de ny trano ialofana zay nge ny besoin fondamental ataovy tokony anjaran'ity fanjakana ty ny manao an'izany fa mbola tsy tokony hiazakazaka amina zavatra goavana be zay zany ny fijeriko anazy de anatantin'izay mivory manam-pahaizana rehetrarehetra mandiniky ny tonanan'le firenena eo makasika an'izay zava-misy izay anisan'ny nandrandrain'ny olona ny RCR hoe an'olo-kevitra amin'le hoe fitondrana taorian'ny fialany any Rajoelina nitsangana ny teny amin'ny 13 mai nisan'ny nanolotra lanarana mihitsy raha ny heno nyzay da hoe Andriamatoa Lazara Zaverson no atao premier ministre izy moa tonga de nanao ranty hoe za tsy ho isan'izany hiditra ao anatin'io satria efa tsinjonareo tany am-piandohana ve zao zava-misy eto zao zany de inona ny mety iseo ao ariana zao ihany koa vonainga angela izy de fahita le principe hoe tsy mandeha any amin'ny tokony ho izy raha ny tolona atsika de lasa nitsoka ny filoha Rajoelina de nitsangana ny fitondrana zay tariny Andriamatoa Colonel Mikael de le zavatra nianganatra any am-boalohany de efa nanao nisy ty efa niala amin'le principe satria hoe anavao tsika ndresahana moa zay tamin'izay hoe arodana daholo iny moa zany de efa voahitsaka le principe voalohany ny teny izy hoe alao arodana daholo ny zavatra rehetrarehetra vetivety teo izy de efa niova ndray fa hoe tsy arodana ndray de aveo ndray le hoe anavao ndray mbola le zavatra tery aloha tery ihany nanaova ny fianianana ka le izy zahay tsy hoe mpaminany fa analizy mangataka ny vahoaka malagasy manatsaina afaka manao analizy ny situation rehetrarehetra nisy teto Madagasikara fa le zavatra efa nitsanga teo aloha ihany no miverina de tsy hoe faminanina le izy na hoe efa tsinjona melo fa le zavatra voamiainga zany ianao de efa hita hoe ianao ve miteny hoe andeha ho any Tamatavy zahako rapitso de ny lalana andehananao nefa ny RN4 mandeha ary amin'ny tsy lalana mandeha ary Tamatavy de fa tonga de fa tsinjo le izy de analyse ohatran'izay fotsiny zany fa tsy hoe zavatra hoe inona fa zay fotsiny no fahitana azy ny zavatra hita ihany koa mahita an'reto gouvernement reto de misy ohatrany ohatrany rahana zavatra kely zany ohatrany eritreretina zareo anazy tsy andray ohatra hoe ny problème ny malagasy zao no tenen'ny dokotera teo resaka sakafo fahasalamana fiarovana de nefa ny vahany le ao amin'le gouvernement problème na colisée mba lozika ave zany zavatra zany le olona mitomany tery anao zahay tsy ampy sakafo tsisy ihany any lahara-pahamehana ny andravany colisée zany zavatra ohatrany zany no tianao resahana raha ohatra ka tia mahaolana tsika de miverena amin'ny kolotsaina mangataka an'ireo ministra rehetrarehetra reo mandehany za zao mbola mahita fa misy an'ireo ministra reo mbola tsy nandeha faritra akory tsy nandeha tany amin'ny faritra akory fa ao amin'ny Brown eo ihany izy manao commande à distance le Madagasikara nge goavana re olona fa tsy hoe Antananarivo rery ohatra na hoe problème zay tabatabana anaty Facebook rery no vahany fa mba mandehana mamaolana any amin'ny faritra any tena hoe farafaratsiny zany le survie zany mba voavahy amma hoe affaire courante no tatanareo teteza mita na hoe inona izy teo inona moa le anankiray ty farafaratsiny
rehefa tena hoe tsy fitondrana tena hoe voafidy ara-dalàna de le mba le survie an'le vahoaka re mba jereny fa tsy lahara-pahamehana ny basy aminay aloha tsy lahara-pahamehana ny colisée aminay satria reny zavatra mbola any anatin'ny madinidinika reny satria tsika hoe anangana orinasa fanaovana basy de zany hoe ho atsangana amin'izany zany Madagasikara zany no resahan'ny filohantsika anokatra tsy mampanina ny manokatra orinasa fa zavatra ohatran'izany angamba tsy de tokony ho dradradradraina amin'ny vahoaka fa le tena marary amin'ny vahoaka vahany io zao Tomasina io zao misy problème angeza be fa ny zavatra tsapantsika nefa de le olona madinidinika ao anatin'ny ampon'ny Tomasina ny tena misongadina hoe manome an'le fanampiana fa le fitondrana mpanjakana angeza be tsy mbola hita taratra mihitsy aloha fa hoe ny vola zao no heny hoe zao milliard de dollara zao million d'euro no azotsika fa tsy mbola hitany satria jerevo ny Facebook fa be de be no mitabataba ao vary telo kapoka ny azony de ny sasany vary simba vary lo zany hoe le vary efa lo tao amin'ny sambo tao ngamba navoaka de iny no zarainy ka zany zavatra zany tena hoe mahamenatra nataoko hoe tsy mpitonga fanjakana za mahamenatra na ho atsika samytsika ato anatiny any na ho amin'ny sehatra iraisam-pirenena mba jereo ihany le tena mahaolona atsika fa lasa mampalahelo le vahoaka eo amin'ny makasika ny fanatsarana ny hoe zay fanavaozana sy ny hoe fanovandravitra izay adevitra be reo voambolandreo moa zany fa raha tena hoe hifototra hiverina ny am'le hoe anova ravitra tsika iainga avaiza am'izay ary izy ity vonina ny tena hoe anolo-kevitra ve ny eritreritra raha tena hiverina ny fanapahakeviny ny filohan'ny fanavaozana iantso anareo hoe inona le fanovandravitra ho atao eto iainga avaiza ihany koa le izy mbo hisy fiatraikany amin'ny vahoaka malagasy telopolo tapitrisa ny hoe manolotra sosikevitra efa nataonay zay na de ny andrasanay adiny 8 adiny 7 teny amin'ny lapara efa vita angamba nintsy asiana devitra tsony fa ny hoe fanoizana an'le izy efa be de be ny fanazavana makasika ny fanovandravitra ny voalohany de ny momba ny teti-bolam-panjakana efa be de be za fanazavana mikasika an'ireny ngamba tsy verenako tsony fa ny hoe inona ny tokony ho atao zany zao de tsy misy afa-tsy ny hoe fifampienona raha tena vonina ny ala marina amin'izao fahasahiranana zao zany le mpitondra ka te hamoaka an'le vahoaka malagasy ao anatin'le fahasahiranana de mila mahay miheno izy aloha fa izany foana na tonga an'io régime io nyrodana nanomboka tany amin'ny fitondrana tany amin'ny talohan'ny taona 90 hatramin'izao iainantsika zao tsy mety mihaino mihitsy ny mpitondra tsy mety mihaino ny vahoaka ho aminy fa raha mba mihaino izy ka mba mamaky an'ireny tolo-kevitra sy tolo-tsaina omen'ny vahoaka ho aminy reny indrindrandrindra ny mpanao politika de mba mety maivana zany le olana misy be de be ny vahiny nandalo teto aminareo teto fa tena zay daholo ny resahana hoe tsy ampy fampienona tsika samy malagasy par rapport am'izay raha tena hoe anova rafitra tsika zay ny akatera zay tokoa le programme de mazava ho azy io ane miankina amin'ny vola daholo ny zavatra rehetrarehetra donc ny fomba fitantanana ny volam-panjakana zany finance publique zany fomba fampiasana ny volam-panjakana io zany mila jerena raha tsy laza atsika fa ny loi de finance tamin'ny farany 15 milliards teo ny zany ny teti-bolam-panjakana de ny zavatra misy ao anatin'ny vola io ny 70% mahery avy any amin'ny mpamatsy vola daholo fa ny 30% latsaka kely any no ressource propre interne de rehefa jerena nefa ny fomba fandaniana an'le volam-panjakana ny 33%, 34% eo tonga de karama daholo de ankoatran'izay zany zay voanaovana zavatra hafa de io de fa mipetraka le problème satria raha nova rafitra tsika de io finance publique tsy maintsy kitihana tamin'ny farany tsika nahita n'ireny le hoe tsy moa izy efa marinana fa zay madita matombo voaka reny marina reny le hoe 100 millions d'ariary ny budget ny prime ho an'ny présidentiena be de be zany le fandanim-bola amin'ny resaka karama resaka indemnité ao ambony ao de zay tsy afana mikarakara le social-mbahoaka noho le finanana vola carburant tompona andraikitra misy 20 millions d'ariary 25 millions d'ariary tena grave be ne zany donc ny resaka fomba fanaramana an'le vahoaka mihitsy koa zany mila jerena selon ny compétence selon ny niveau d'intervention ny risque encouru amin'ny fonction ny asa ataony de raha zay zavatra zay no vitantsika fotsiny ohatrany hoe
mampitovy tantana ny vahoaka malagasy zay mitovy diplôma zay mitovy nombre ny niveau d'intervention de zany ino fa tsy malany 33% teti-bolam-panjakana tsy malany 5 000 milliards mahery io nje ny volan'ny karama ampiasa-panjakana fa tokony iana ampahatelo ny ampahaefatra mihitsy ary raha ohatra vita mandrindra an'izay resaka système de rémunération zay fotsiny de anatandan'izay zany de ny ambiny vola io zany ressources propres internes le resany ny ambiny vola io zany afaka ikarakarana social-mbahoaka aloha le zavatra tena urgent sakafo aloha mba fana mampianatra ankizy aloha anatandahany le vory ny responsable ny secteur rehetrarehetra secteur stratégique rehetrarehetra mandamina hoe ohatr'izao ny tantanantsika le firenena de anatin'ireo volana telo volana zany mba misy an'ny vola io ampiasaina aloha ampandehanana le tokatrano le fampandehanan-draharaha tsotra zany de tonga zay telo volana efa bolina avitana le contrat zay fitsika miantso ny mpamatsy vola zay zany midikana tokony atao hoe midinika aloha samy malagasy mivoaka le contrat antsona am'izay rehetrarehetra afaka miantso ny Rosiana afaka miantso Frantsa ny Amerikana sinoa afaka antsona daholo am'izay rehefa vedy rehefa mipetraka le contrat de mipetraka am'izay hoe ty misy tu même izy anareny manambola afaka hitrandraka any de miteny n'olona zay manana an'izao de alefaso ary lizy de mandeha le concurrence am'izay de mazava ho azy isy tombony ho antsika le karaha miteny anao hoe manahoana le fanovandravitra io midingana atao de zay zany midingana maika aloha zany zao miteti-bola ny finance publique amboarina de à partir an'iny tsika afaka miaina aloha le tena hoe urgent le hoe urgence vitale de mirosotsika manao le contrat le fifampidinina zany zay anaovana anazy na convention nationale na concertation mety foana fa ny objectif de tratra le contrat de après zay tsika miantso ny mpamatsy vola fa ny tsy mety hatramin'izay foana de hoe vao tonga le président mizanizy de avy hatrany izy de hoe aiza ny ahitana vola de lasa ny Frantsa lasa ny Dubai lasa ny mpamatsy vola mazatra de le vola zany maika nefa tokony misy théorie hoe raha namboatra trano inge anao de plan iny amboarina de rehefa tonga ny plan zay voentinao am'izay ny moyen brique vato sy ny sisa fa ny atsika zany tsy zany fa aiza aloha le brique de tonga le brique de vita ny tonga hoe brique vato de hoe atao hoana moa ty trano ty tany am'renana anazy tsy hita fa zay zany tokony atao aloha hoe le plan aloha de mipetraka le plan mazava mitady vola am'izay tsika rehefa avy eo de zay intégration le vahoaka intégration le manam-pahaizana anatin'le fanapahan-kevitra zany tena zava-dehibe am'le izy fa tsy mety foana de le mpitondra ny tonga de miazakazaka mandeha mitady vola de raha tsy resaka fa tsy re le famatsim-bola be lehibe azitsika hatram'izay inona moa ny impact an'le izy projet ohatra ny atao amin'ny fahasalamana zao misy projet épargne NMF millions de dollars ny vola azo am'izany fa tsisy fiatraikany am'le vahoaka satria mbola tsisy teny arana taty vo ka ny dokotera tany aminay ny arana hoe atao hoany ty vola ty fa tokony misy fifampidinina zany tany rehetrarehetra tany hoe tsika raha mahazo vola de zao ny ampiasantsika ny anazy de iny remontena ty ambony de manaraka n'iny le fanapahan-kevitra ve de misy impact makany am'le vahoaka le zavatra atao tepaka farany resantsika mahakasika ny hoe fandrefesana le fomba fiasan'lay fitondrana fanavaozana atao anatin'izay 10 volana efa bolana nipetrahany teo zay efa niteniteny teo ihany docteur Riza fa atao amin'ny RCR hoe manahoana ny fahitanareo an'le fomba fiasany aloha zany maro moa ny voambolana mandeha am'izao le hoe refusation forongony mbola anatin'ireny sampandra-panjakana ireny zay hoe mety mpiasa-panjakana izy ireny fa mitondra an'ilay cravatte volomboasary de zao mety milasa cravatte maitsomaitso bere maitso indray malaza moa zany ao anatin'izay fahitan'ny RCR n'le fomba fiasa sy ny hoe nitata am'le fomba fiasa n'ilay nahongana teo aloha manamafy an'le analyse efa nataonay foana zany le zavatra misy hoe tsy olona neny problème atsika eto hoe fa rafitra satria nanova olona atsika zao io de inona le zavatra nitranga refrain teo aloha ihany no mbola satria zany itsika zao mieritrehitra hoe misy fiovana kely satria maninona tsy de mahita zavatra hoe mbola tsy tonga any am'le tena hoe nieritrehitra hoe anova marina tsika anova an'le rafitra de mahita an'le ohatrany hoe allègement kely tsika fa io mbola karazana calmant io fa tsy mbola tonga izy mitiana ho tenenina zany de io miankina amitsika vahoaka malagasy io itsika zany mbola mila mametraka an'le safidy mazava hoe tena anova rafitra marina ave tsika fa tsy anova olona fa nanova olona tsika de miresaka ndray moa tsika zao hoe ny toetsaina no mila ovana eny anatiny daholo le hoe toetsaina fa atao ahoana ny anova toetsaina olona
telopolo tapitrisa 3 tapitrisa raha tsy le fanabeazana no ahafahanao manovana azy sa ve tsika ry telo lahy reto ve zao toa de afaka manovany toetsaitsika raha tsy nandray fanabeazana tsika hoe zao ny fanabeazana tokony fomba fiaina amin'ny fiarahamonina fa tonga de voaova eo no eo ve izay le tenenina hoe mila an'le fanovandrafitra tsika mba hahafahan'le taranakitsika ao arina iaina n'le rafitra vaovao mba tsy hieritreritra ntsony zany fa hoe rehefa manova régime de efa mahafaka mpandrosoana firenena fa impiry tsika nanova régime fa mbola io tsika mbola eo ihany de io ndray tsika fa nanova olona de mbola io ihany zavatra iainana ka tsy tanay zany hoe inona moa zany tena hoe fandrosoana hita taratra am'izao tsy haiko hoe firy PIB tsika androany hoe inona ny fiovana azo tamin'le régime vaovao sareny ohatra fotsiny tsy hoe sareny ohatra moa zany fa exemple ao amin'ny chantier tadidiko hoe raha ny vahiny teto tamin'ny farany nyresaka atsika tamin'izay le kanatazomokany kongo de naneny hevitritsika tetsika de zany tiany tamin'izay fotoana zay hoe i problème io tsy problème ministre zele fa na isy ministre vaovao zay ho avy io tsy voareglena i problème io satria rafitra le izy système le izy de za moa zany raha nivorona araka tamin'ny syndicat mampiasa ny fahasalamana na de nivorona araka tamin'ny syndicat de nametraka zao fanontaniana zao hoe izy aminareo mahafantatra ny critère safidianina ny ministre vehivavy io niveau de connaissance ve expérience anazy ve appartenance ethnique ve sa resaka hoe antoko politika zao sa inona sa ny niveau de vie le olona ve sa hoe lehilahy na vehivavy inona zany zao ny antony fantatra re ve ohatrinona ny karamany olona io fantatra re ve ny andamin'ny terasiny olona io sambo manampahaizana momba ny service public tsisy nafantatra tsisy afaka namaly dikan'izay zany tsy mandeha ny zavatra satria zany ary tsy voazavatsika hoe ahoana ny critère ny safidianana ministre ahoana ny critère safidianana SG ny dirikab ny staff rehetrarehetra miaraka aminazy de mazava ho azy tsy mivaly olana zay nefa le rafitra resana zay zavatra zay tokony ny syndicat zany tokony manana rôle mihitsy rôle orientation stratégique sady manana rôle na contrôle tokony mianjaran'ny syndicat zany mifournir zany zavatra zany de mandray fotsiny tompony andraiky mpanjakana zay tompony fanendrena hoe tia mieritreritra ny syndicat de manaraka n'iny fotsiny ny fanendrena sy ny fametrahana olona rehetrarehetra ny andraikitsy le olona tokony efa voafaritra de ny meloha fa raha zany ary ny tsy mipetraka de mazava ho azy tsy mandeha am'izay loana satria ohatra ny ao amin'ny santiange zao de hitantsika io problème ny resaka épidémie bronchiolite zao de mikoropaka ny fanjakana hoe andeha namboatra andeha sokafana village voire andeo tapianaka aizany olona lefa ao pédiatre nge mitsabo an'izany bronchiolite zany aizany olona lefa ao aizany agent de surface aizany paramède aizany médecin zany rehetrarehetra aizany fitaovana sa le fitaovana ria tsara lalàna sy ambony andratra ny batainany volazy voa zavatra efa nataony teo aloha daholo zany zay mahatonga l'izy tsy voavaly problème satria système l'izy ohatr'izany zao ny resaka impox reo mitranga l'izy zay mihazakazaka de nao barrière sanitaire mitranga ny cyclone de zay ndao tsika andehanao téléthon misy budget mpanjakana ankeo fa natao inona zany ny budget mpanjakana amina milliard dikan'izay tokony efa misy drafitra aty ampiandohana zany anao natao hoe fahasalamana nge de misy fomba fitian'izay hoe tsara ny misoroko aleo misoroko ty zay mitsabo zany zany tokony targetra ny fahasalamana zany zavatra tsapanay zany zao de le ministère zany tsy manana paikady mihitsy tsy manana planina stratégique mihitsy totrana le fahasalamana kany ka lasa manao an'le tsona hoe gouvernance réactive mizatra mitranga de iny refa vahanandre iny nefa ny tena mpitondra mahay de mahay mitsinjo de gouverner c'est prévoir zany fitenena tokony efa misy fiomanana de ny meloa zany zavatra rehetrarehetra zany raha mitranga cyclone ny tamatavy de ahoana ny atrehantsika ninazy fa tsy efa mitranga izy de ndao tsika de nao téléthon ho an'mpiasan'ny fahasalamana misy an'izany no koa zao ndao tsika mpiasan'ny fahasalamana nangona vola mba ho zaraina ny ekipa atsika ny tamatavy nga ny ministère nga association sa syndicat ny mandeha manao zavatra ohatr'izany ny association na syndicat nge tsy manana fidiram-bola fa tsy cotisation sy annuel sy droit d'adhésion de mety hoe tokony anao zany fa raha ministère kosa tsy tokony roso am'izany ka misy budget ao tantanina
Tapitra ny fandarantsika ry Zimbrala Dr Rijar Andrea Miarindranto sy Aja Arsan Roger izay isan'ny mpikambana eo anivon'ny antoko RCR ny vahintsika tamin'ity ataondro ity inona no azonareo amin'ity nanareo voaresaka ireo ary afatra ihany koa ny vahoaka malagasy. Ia misaotra betsaka mamerina ny fisaorana ho anareo ato amin'ny CM radio tamin'ny fanasana izy ity moa zany de hoe zara hevitra zany hoe mba ifampizarana na ho an'ny mpitondra na ho an'ny vahoaka entina zany rehefa mba misy zavatra azo ifampizarana de miezaka mizara hevitra atomboko any amin'ny mpitondra fanjakana angamba le izy hoe aoka ianareo tsy raviravy tanana fa raiso araka ny tokony ho izy ny anjara andraikitra tokony manandrify ianareo satria ianareo zany zao no nametrahan'ny vahoaka ny andraikitra aloha zany tantana an'izay firenena zay satria mahita ny tsy fandripahalemana de mahatsiaro ohatra ny somary misitrisitrika ohatra ny tsy haiko ve zay tokoa ve ny zavatra misy ahoana fa fomba fijery aty ivelany ohatra ny somary miafiafy ny mpitandro filaminana amin'ny fampiarana ny lalàna ianareo no atokisan'ny fanjakana natao hiaro ny vahoaka sy ny fananany de raiso ny andraikitrareo amin'ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany zay eo ihany koa ny gouvernemanta de mitanina ihany koa mba samy anao ny andraikitra ny tsirairay avy midina ny amin'ny faritra rehetrarehetra any fa aza mijanona fotsiny hoe problème n'Antananarivo ihany no vahatsika ary ny ho an'ny Andriamatoa filoham-pirenena moa zany filoham-panjakana de manentana izahay hoe miverena any amin'ny vahoaka aloha de noho ny feon'ny vahoaka de ohatran'izay ihany koa ny androm-panjakana rehetrarehetra iangaviana ianareo mba samy anao ny andraikitrareo araka ny tokony ho izy ohatra ny resaka ny député zao de manao lalàna ny asany fa tsy sanatria mizara tabilao eraky ny commune na fokotany satria zany ny eno ataon'ny solombavam-bahoaka de manara-maso ny mpanatanteraka no nametrahany vahoaka anareo teo fa tsy hoe itehaka indray ny mpanatanteraka zay zany le fametrahana amin'ny tokony ho izy ny tsirairay avy de aoka atsika samy andray an'izay andraikitra tandrifo zay ny vahoaka indray moa zany de mijery tsika hoe mandeha makany amin'ny lalana ny eritreretina ny tany amin'ny tolona ve zao zava-misy zao ka samy mijery de rehefa mahita tsika fa misy zavatra mandeha any amin'ny lalana tsy izy raha misy moa ny zavatra tsara de ankasitrahantsika ny zay mpanao azy fa raha misy kosa ny zavatra hita fa tsy mety de tokony mbola mametraka an'izany tsika izylay fomba fiteninay atao amin'ny RCR manao hoe action combinatoire no afahana manavitra ny Madagasikara amin'izao fahasairana an'izao zany hoe isika malagasy rehetra mihitsy no antsona fa tsy ny vahiny akory no andeha anovan'ity firenena ity fa tsy maintsy itsika zanaky Madagasikara ihany no mifameno amin'ny fanampy atao anatin'ny fanavotana ny firenena de zay zany no any an-tanana de mankasitraka indrindra miraha soa ho amin'ny manaraka indray tompoko. Amaranako anazy nefa de misy zatra tsaroko aty maranina de ho resaky satria ty resaka fanovandravitra ty moa misy manany anino zany zay aminazy ty ny anare populisme io fa tsy raha anjary io ka ary misy mitiany mihitsy koa hoe satria mihitra efa manao formation reny zany zareo ny RCR de tena misy mitiany tsy marina zany milliard anaovana propagande zany de mifanontaniana am'le olona miteny an'izany de le olona ve lany raha tsy nandany milliard izy nanao propagande de lany ve izy io izy tsy mandany an'izany fa azo ataonde io izy candidat dimy na enina miaraka na hélicoptère anankiray de inona fotsiny zany ny ananganana toko politika raha mbola andeha tambatra na hélicoptère indray ka zany zatra zany mba tsy aritra kely aty ampamaranina de resana fa zay le vokatra le tsy fananana idéologie moa ko mahatonga le miteniteny fatany ohatr' zany fa ny fanovandravitra de zavatra tena hoe ilaina io amin'ny mampiasan'ny fahasalamana raha rotiko miresaka eto io misy fitarainana ao misy tolona isan'andro hitantsika ministère ny santé satria misy piasan'ny fahasalamana ny tolona teo reo paramètre bénévole reo misy recrutement mandeha eo de ahilika izy ireo ka za zany mba tena tena ty ampamaranina hoe aza atao an'izany ry ministère ny fahasalamana fa mba jereo eo ny tolona satria nareo renga tsy tonga teo raha tsy noho ny tolona nataonay zay ngamba maranako de mirasoa makasitraka Michel tamin'ny fandraisana anay mirasoa atsika vahoaka malagasy safady kely misy adiny kely makasika anay RCR de mba apiko kely mba tsy mihoatra indray minitra mantoko politika anay moa de miezaka zay manabe ny olo-pirenena de mitondray zany zay fanabeazana zay na ho an'ny isaky ny faritra samy manao ny andraiky ny daholo fa ho an'ny any amin'ny ho an'ny national zany de isokatra indray ny fitetezam-paritra zay ho ataon'ny RCR ho an'ny faritra tsy moatsinanana iny de
manomboka an'izany zay amin'ny herinandro avy io ezaka hitondra fampiofanana mahakasika izaratrany mahakasika an'ity fanovan-drafitra ty satria maro ny vahoaka lina amin'izy io de fotoana indray zany zao tonga indray ny fotoana ifanomezantsika de anomboka an'izany indray ny RCR anabesy ampiofana mikasika ny fanovan-drafitra makany amin'ny faritra atsimo atsinanana iny de fampiomanana antsika sahady zany zay isorana anareo sahady ny fandraisana an'ireo ekipa reo satria lavalava ihany ny manomboka Ambomaso makany rehetrarehetra any hatrany Avangaindrano mety ho voatety de ankasitrahana ny fandraisanareo an'ireny ekipa reny de mankasitraka indrindra tompoko.